Ny anarako Andriamparany Léonard Joseph izay mitondra ny pseudo Léonard Jomotakely Andriamparany ao anatin'ny tambazotra Tserasera Facebook avy aty amin'ny faritra Vakinakaratra ary mipetraka ao amin'ny commune Ambonivohitra Antsirabe Fokotany Antanambao. Faly dia faly ny tenako Ranandria fa anisan'ireo voafidy tamin'ny desiny maro andray ny loka amin'ny fandaharana Madimaso satria zavatra tsy nampozina mihitsy izy fa mba hoe nandray anjara fotsiny ihany dia atao le izy dia rehefa natao moa zany dia mba tafiditra tao anatin'ireo izay nandray loka ny fanetanana izay ho atao antsika rehetrarehetra dia ataovy fandaharana Madimaso na ianao amaly commentaire na ihany koa ianao andray anjara mivantana mihitsy izany hoe andefa vidéo any Madimaso dia entanina isika rehetrarehetra tsy dia tena hoe ilay andray loka loatra no tena tanjoko alohany raha ohatra ny anahy manokana fa mba hitondra ny feon'ny vahoaka izay manodidina ny aminareo izay zavatra izay mahazo azy ny fandaharana Madimaso mantsy dia natao ho an'ny sarambabem-bahoaka mihitsy izany hoe mipaka any amin'ny fiainan'ny vahoaka ireo zavatra izay miseho any amin'ny fokotany na aretina izany na ihany koa fahasalamana, eo ihany koa ny resaka fahaiza-miaina, teo ihany koa izao ny resaka fiakaran'ny vidim-bary dia efa natao tao anatin'izao fandaharana izao. Afaka maneho ny hevitra anao ianao amin'izany fandaharana Madimaso zany ary iorery ihany no ahafahan'ny olona ambony mihaino ny feon'ny vahoaka. Tsy misy fandaharana ankoatra ny Madimaso fa izao fandaharana izao ihany no hoe ahafahana mihaino ny feon'ny vahoaka dia fisaorana ihany koa no atolotra ho anareo rehetrarehetra izay nety natao interview tamin'izany dia isaorana ianareo ihany koa izay mpikarakara ny fandaharana Madimaso.